Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny talata 17 martsa 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 18 martsa 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana manokana mahakasika ny any an-dranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny bombahomba hatrany amin'ny tanjona Ankotsy. Hanorina indraindray ny maraina. Ho avy atsimo atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, hanodidina 1,5 metatra. Tanjona Ankotsy hatramin'ny Manoro. Mety hisy orana tandrifin-drahona vitsy indraindray ny maraina. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1 hatramin'ny 2 metatra. Manoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana kosa any avaratr'i Vangaindrano ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, hanodidina ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny alina. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Avo ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any atsimon'ny Tampolo. Ho avy andrefana kosa any amin'ny tapany avaratra ny atoandro ka ho 10 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Avon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Avon'ny onja, latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Hanorina tandrifin-drahona manakaiky an'Nosy Be. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Avon'ny onja, ho latsaky ny 4,5 metatra.